Mba vidéo kely ho an'ny rafozako ty, raha sendra mahita an'ity vidéo ty ny rafozako, raha gasy ianao a, de salama neny a, coucou maman a, hello mama, guten Tag. Inona moa ny maman amin'ny teny allemand? Guten Tag, Fernsehen oder Kartoffel oder Volkswagen. Ray amin'izay, coucou a. De le zanakareo lahy lozano mikarenjy miaraka amin'ny zanaka vavin'olona no mifampitantana, mifandamoratra reny, tsy ho faty reny any le sipany hoe bae forever e, de efa miposy teny any amin'ny réseau fa tsy fantany ny fiafarany hoe aty amiko izy, de mbola any izy mbola lozano mifanoronoroka eraky ny tanàna any. Your son is there with akovavy le there, he with her, mais her ne sait pas que c'est pas son bae forever because la terre is ronde, la terre is ronde and la terre is ronde, la terre tourne comme ça et puis tout ce qui est en haut descend en bas, tout ce qui est en bas monte en haut. Donc ny tiako tenenina zany neny a, de ny mbola tsy tonga eto amiko ny zanakao lahy, de mbola any am'le vehivavy anankiray any, de mba ilazao izy a, mba asaivo mianatra mipasoka, de mba asaivo mianatra mahandro hanina, de mba asaivo mianatra manasa vilia, manasa ny slipiny a, mba asaivo mianatra mahandro sakafo a, mba asaivo mianatra mandoko trano a, mianatra miborosy trano, mianatra manasa trano, satria tsy za rery ny manao an'izany, ifampizarana tsinona le raharaha fa tsy za rery ny manao an'izany. Rehefa tsy manasa vilia izy de mitokona ao ny vilia iray manontolo, satria rehefa manasa de manasa izy, manasa izy de manasa. Même you understand, you verstehen, you tsy haiko raha I don't know if you Geburtstag, fa zay ampianaro tsara ny zanakao lahy hoe rehefa hiditra amin'ny fianambadiana izy a, de tsy ny vehivavy rery no mahandro sakafo, de tsy ny vehivavy rery no manao asan'andevo rehetrarehetra ao an-trano, fa miaraka manao raharaha. Rehefa miaraka mampidi-bola de miaraka manao raharaha. Faharoa manarakarak'izay, tsika sy neny a tsy maintsy mifankatia. Mama and moi Fernsehen und moi. Rehefa tsy mifankatia tsika, de n'izay mbola hoe mpisipy zao a, de tsisy dikany nitondrana zany any amin'ny mariazy, satria 60, 70, 80 taona tsika raha maharitra eto amin'ity tany ity. Tsy holaniko ifanenjana amin'ny mpamosavy ny 80 taonako, fa rehefa tsy mety de ajanona. Zanakao ho tiaviko, ny zanakao tianao. Raha ny tokony ho izy de tokony hoe mifankatia tsika sy ianao, fa rehefa sarotra be amintsika sy ianao mifankatia, de aleo adaboka any fa kamo be a.